mbola an-kafaliana hatrany ny tsidihana anao ao an-tokantrano amin'ity takarivan'ny faha 21n'ny volana may 2019 ity ato anatin'ny mety ho tetry ny andro. Somary mangatsiatsiaka ny andro ho an'ny rahampitso kosa dia ny fisian'ny tangoron-drahona any amin'iny atsinanan'ny Nosy iny no somary hamaritra ny tetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe ho resy tanteraka ny alizay. Vokatr'izay dia somary hiakatra ny maripana no amin'ny indrindra indrindra fa ny faritra ampovoan-tany iny. Dia ho maina tanteraka kosa ny ankamaroan'ny faritra manerana ny Nosy. Toetr'androntsika rahampitso maraina dia amin'iny Antalaha sy Analanjirofo iny no somary ahitana orana malefaka ny vao maraina. Ahitana zavon-tany kosa ny tapany atsimon'ny Madagasikara manontolo iny ary hisava izany rehefa avy eo dia maina tanteraka. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tolakandro dia ahitana orana tandrifin-drahona ny faritra Sofia, ny ilany andrefana, ny ilany atsinanan'ny faritra Boeny, mahazo ny faritra Analanjirofo, ny ilany atsinanan'ny faritra Betsiboka. Somary mandrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavinina ho an'ny ambany indrindra dia 12 degré celsius, Vakinakaratra, manodidina ny 12 ka hatramin'ny 16 ho an'ny faritra afovoan-tany ary 22 ka hatramin'ny 24 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. 33 degré celsius ny maripana ambony indrindra dia Antsohihy sy Mahajanga no ahitana an'izany, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny maripana aty amin'ny faritra afovoan-tany ary 28 ka hatramin'ny 33 kosa any amin'ny morontsiraka. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia ahitana orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka i Nairobi sy Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris sy Milan. Hibaliaka kosa ny masoandro raha ho an'i Johannesburg. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifin-drahona arahin-kotroka avokoa i Comores, La Réunion ary i Seychelles. Andrahona ny andro raha ho an'i Maurice. Dia izay indray no azo atolotra anao tamin'ity anio ity fa manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.